Ny tondra sosokevitra ny amin'izay tokony atao mba hampandroso ny firenena, ny filoha tale jeneraly ny orinasa Petromade no sady filohan'ny fikambanana EMA na ezaka marina mampandroso antsika ihany koa. Fitatitra vetranary. Mba hisian'ny fandrosoana eto amintsika dia ilaina ny hisian'ny fitondrana maro toerana, ny amerenana ny filaminana sy ny fitoniana, ny amerenana ny asa very sy ny famoronana asa ary ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka raha ny voalazan'ny ramatoa EMA Rasolovoangy, filoha tale jeneralin'ny Petromade sady filohan'ny fikambanana ezaka na ezaka marina mampandroso antsika. Nambarany fa ananantsika avokoa ireo singa hoentina ampandrosoana ny firenena. Izany hoe ny toekarentsika izany tokony tena hoe hiankina amin'ny zavatra misy eto amintsika eto amin'ny firenena. Ao anisy manana harentsika, eo ny ressource humaine. Tsika manana ny ataontsika hoe culture sy ny valeur hoe mahamalagasy antsika izany soatoavina. Fa ananantsika koa ny harena isan-karazany. Eo ny harena kibon'ny tany, eo ny harena ambon'ny tany, eo ny harena any ambany rano, any ambany ranomasina, tsy tokony tsiforoana. Ka raha ireo izany no tsara tatana sy misy ny fizarana mitovy amin'ny isam-paritra dia afaka antsika izany manatanjaka ny toekarentsika mba hahafahantsika mijoro hoe mahaleo tena tanteraka hiverena izany hoe confidence tena hoe mirehareha mahamalagasy antsikatsika matanjaka avy eo amin'izay antsika mandroso any amin'ny atao hoe développement. Ananantsika eto Madagasikara daholo ny ingrédient, izany hoe zavatra ilaina rehetra hahatongavantsika amin'izany développement izany. Fa ny fahaizantsika mandrindra an'ireo no tena zava-dehibe hahatongavana amin'izany développement izany. Voalazan'ny filoha tale jeneralin'ny orinasa Petromade fa azo ataony mampihena ny vidin'ny solika. Azontsika atao ohatra hoe mampidina ny vidin'ny solika io ambany dia ambany. Azo atao mihitsy izany ary manana ressource izany hoe information azo profonda amin'izany ny tenanay. Azo atao mihitsy mampidina an'io any amin'ny ataontsika hoe exemple 1300 reary. Azo atao zany karaha vao midina ny vidin'ny solika io dia lasa mihoatrany hoe oksigène zay ho an'ny toekarena eto ny mpandraraha rehetra, satria any amin'ny angovo nge any amin'ny elektrisité ny tena hita hoe koa geza be indrindra amin'ny eto amintsika, tsy any amin'ny ataontsika hoe ny any amin'ny mpiasa fa any. Ka raha io no ampidinina io na le orinasa mijalijaly ireny lasa velona tao lasa afaka mampiditra mpiasa maromaro indray, izany hoe hisy efeny mihitsy izany any amin'ny vidim-piainana. No antitra amin'nytoeriny ihany koa ny mahazava-dehibe ny ady atao amin'ny kolokolo izay pozina manimba ny firenena. Notsindriny manokana mikasika amin'ny fifandraisana amin'ny any ivelana fa saika miandry ny firafitry ny governemanta ny fianakaviam-be iraisam-pirenena mba hamerenana indray ny fahatokisan'ny tanteraka ho an'i Madagasikara. Noho ireo asa aman'andraikitra izay efa nosahan'ny tany ivelany moa dia vonona ny ifanometanana amin'ny filoham-pirenena vaovao ery Rajaonarimampianina i EMA Rasolovoangy izay manana traikefa eo amin'ny fifandraisana amin'ny any ivelany ary vonona ny hitondra ny anjara birikiny.